Wassalam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Isaorako zandry Joachim teo baka nagnano aminany. Ataonay ping pong ianareo. Nareo koa tsy ambela neniegny e. Parce que nareo magnabato vahoaka loatra. Abôkeo nareo tia hamorogno, tia hagnano nouvelle légende de Madagascar. Non, tsy possible. Koa raha ataonareo io, c'est pas une nouvelle légende de Madagascar. Za nomaly nivolagna teto hoe ny hery sisa anagnan'ingahy président Andry Nirina Rajoelina de mizarazara fahatany grade pour les officieux indrindra fa les généraux. Tsy haiko mba nagnano service militaire antegna ndre tsy nagnano cinq ans, dix ans, vingt ans, trente ans, quarante ans fa za nizaha anao nomaly président c'est la honteux, honteuse en tant que anao président de la république agnabon'izay koa anao président de la cour suprême. Tsy haiko na hainao dikan'izay na tsy hainao je sais pas fa tsy que tsy haiko anao ty ho hita, ty halaza hoe fa ah zany Andry Rajoelina zany tam'zany taona zany. Salut HM, tsy haiko hoe Anao ty agnapetraka nouvelle légende de Madagascar non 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 tsy voapetrakanao nouvelle légende de Madagascar Rajoelina miala tsiny aminao président. En espace de un mois deux mois même un an anao magnapetraka généraux Tsy haiko. Nouvelle génération ny armée andesinao donc magnano lalàgna zegny fa zegny tsy tsy agnaty lalàgna zegny président, tsy agnaty lalàgna zegny e! Hum, tsy haiko na le conseiller nao aby eo koa bado karaha anao, miala tsiny président. Mety le conseiller technique nao sy ireo conseiller magnodidina anao koa anie magnamia anao vato may de iny koa anao rôsy lingilingy noho ny ino? Bado samy bado, gila samy goa bôka anareo. Fa ty ny mahagaga, tsy haiko rô namezagna galon ny moaly regny firy taogno en service rô tamy bani tao. Tabani boka rô nimaly nagnamia re galon regny base ny Ivato. Tsisy araiky taminareo tao mba nahavita ny vola hoe président tsy andraikitrinao milanja igny drapeau igny. Non samby nangigny. Samy teo voan'ny donakation voan'ny fandrekirekin'i Rajoelina teo. Maro officieux, maro maramila nitondra tamin'ny firenena sambihafa fa reo tsy ary nagnarana ataonao igny Monsieur Andry Rajoelina. Tsy agnatin'ny lalàgna regny. Anao anie olo sivily e! Tsy anao milanja igny fa maramila milanja igny. Aleo simplifier-ko hoe ataoko hoe karakarazana, karakarazana slogan anie igny e! Hum. Aleako agnatin'ny club football araiky. Ataontsika ohatra amy Barcelone. Izy koa Raphinha zao ny capitaine ke. Levinsky andeha lanja maly koragna amin'ny arbitre non asan'ny capitaine zegny. Sur les 11 joueurs sur terrain c'est le capitaine qui commande et c'est le capitaine qui décide. Fa anao anie olo civil. Bonjour. Anao olo civil. De igny anao nilingilingy nitondra raha igny. Nde fomba fitondrasanao izy fô tsy hain'ny président tsy aminany. Hita mihitsy anao hoe olo tsy nagnano service militaire. Anao zanaka n'olo tagnatin'ny armée fa anao tsy nagnano service d'armée président. Io ma ambaranao karaha nataonao nandeha nangala faux certificat sixième dan-nao igny. Ndre anao mitsangana fo tsisy maha constitution hoe un sportif ce mec non désolé président. Donc ndre fitondrasanao zegny omaly fo fagnon igny hita mihitsy anao tsy olon'ny armée. Oui anao président république, anao président cour suprême, je suis d'accord fa tsy asanao zegny. Tsy haiko na le protocole-nao bado na anao te hagnano mokondohanao maha président Andry Nirina Rajoely anao hoe moi c'est moi c'est moi qui l'amène le fagnon non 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 président trop anao koa mangala baraka Madagascar mbola kognara- koragnesiko baka eo resaka fifidianana ta Addis Abeba io. Mampalahelo za. Centaine, cinquantaine, vingtaine officieux tabani tsisy mba raiky mivolagna hoe non. Ela tamin'ny fitondragna colonel Kadhafi, za tsy ary nahita izy nilanja fagnon. Non, tsy henoko ny hitako. Quelques années Traoré Ibrahim Navio, za tsy henoko nahita izy nilanja fagnon. Même izy nagnano coup d'état. Thomas Sankara c'est un capitaine. Za tsy ary nahita izy nilanja fagnon ke nandeha nameno officieux-nazy. Non. Président Andry Nirina Rajoelina ô! Anao karaha mitety zao tontolo zao. Les quatre points du monde karaha nandehananao. Masonao ma tsy mahita raha tsara? Anao tsy mahay mangala-tahaka? Un président tsy milanja fagnon. Arrête votre connerie s'il vous plait. Tsy haiko karakory nazahoanao nationalité français. Za sûr anao tsy nandalo tamin'ny examen B1 tamin'ny anao nangataka nationalité anao. Parce que anao koa nangataka nationalité io amin'ny lalàgna nandalo examen B1 io, io tsy mbola azonao nationalité parce que le constitution ny tanànanao fitadiavinao, tsy hajainao, tsy asianao fôtony. Ino tsy akaiky nationalité-n'olona andrianao? Za matoky anao tsy mahafehy constitution et lalàgna mifehy nationalité française. Je suis désolé président. Abôkeo anao nimoaly nivolagna fa tsy natao hery famoretagna na ifampirafesagna ny foloalindahy. Tsy haiko anao io magnôfy aligny. Marandraigny zay raha azonao nofy igny volagninao président an! Azôvy ma magnakorontagna Madagascar atsika mivolagna azy io. Valia koa zahay président azafady. Asaivo valiandreo généraux napetraka anao aby reo koa zahay. Azôvy ny magnakorontagna Madagascar atsika mikoragna azy io. Baka eo ipoiran'ny korontagna Madagascar atsika mivolagna azy io. Baka ny fitondragnanareo tsy manjary. Tsy manjary koa ny raha ataonareo e. Fa raha nareo magnano fo, nareo magnano fierté nareo hoe ah zay eto izy io. Oui nareo io fa nareo tsy manjary raha ataonareo ao. Miala tsiny anao ray aman-dreny anao olobe. Fa amin'ny taogno anao zandriko. Kontetseniko firy gonim-bary nohaniko zay anao vao navy tagnabony tany. Monsieur président. Firy gonim-bary nohaniko zay anao vao navy tagnabony tany. Président. Za am place-nao za tsy mitety zao tontolo zao eky parce que ça sert à rien. Anao nandeha ta Dubaï, tsy ela. Anao nandeha ni-visiter centre sécurité publique à Dubaï, karakôry ataon'ny centre sécurité publique ny Dubaï? Mangala-tahaka tsy hainao. Hum! Mivolagna reo officieux généraux nao aby reo hoe azalahy atsika zalahy agnova filamatra e, basy anareo fitifiranareo vahoaka, basy anareo fi- famonoanareo vahoaka fa tsy zegny ny tsara, nefa Dubaï pays artificiel, magnaja droit de l'homme reo, magnaja zon'ny vahoaka reo. Normal, voafehin-dreo tanànandreo. De intsy akeky Madagascar. Normal tsy voafehinareo Madagascar parce que anao président de la cour suprême edy ny mandia lalàgna voalohany, akory mahatondreo zandry afaranao aby reo tsy andia lalàgna. Normal. De de ny fanjaitry koa nandalovan'ny taretra iny. Taretra tsy afaka mandeha fanjaitry koa tsy mandeha loha président. Donc mantoa fanjaitry latsy fandalôvagna, dikan'izegny no logique taritry baka afara ratsy fandianana. Président, gendarme tsy natao hiady amy vahoaka. Gendarme miasa ambanivolo zegny asan'ny gendarme fa tsy miasa en ville président Andry Nirina Rajoelina. Laborosy asan'ny gendarme mandamigny fa tsy natao hery famoretana agnabon'ny tanàna amy la ville gendarme. Normal polisy tsisy asany baka. Tsy asan'ny polisy amborosy fa en ville. Za anie gaga aminao président, tsy haiko karakory naha président anao aloha fa aminakahy za koa mandiniky, anao le président raiky naposy, tsy vitan'ny anao naposy, abôkeo anao nila nangala président io en force, noho n'ino? Tia laza hoe Andry Nirina Rajoelina. Tsy karaha zegny atao président, miala tsiny, tsy karaha zegny. Ampianara, mianara protocole, fa raha nataonao omaly anie la honteuse, honteuse président, za tokika e, le armée jiaby nagnodidiny teo tsisy araiky mba nagnitsy anao, fôtony nino? Mbola hay io daba mbola io izy magnaratsy fatao. Za anie teto fa mivolagna aminao président, alohan'ny vahoaka agnadoso anao am place io. Mbo reo ze généraux tsy haiko du salon mipetrapetraka anao reo ny hamono anao. Azafady. Tsarovy volagnanakahy zegny président Andry Nirina Rajoelina. Reo ze généraux officiers reo, reo ny hamono anao. Vahoaka ndraiky hagnadoso anao io bientôt, tsy ohatry eky ny ambesagna fa reo io hamono anao. Matetika ambarako anao raha zegny président. Za tsy moasy fa za koa masy za nagnano raha nampagnarivo za fa za tsy nagnano raha ampa- hamonoako vahoaka fôtony za vahoaka. Ke amaragnako raha nataonao omaly président ne fais plus et ça se fait pas. Mais c'est la honteuse. Ndre za matoky. Heureusement boka Madagascar eto tsisy guignol karaha en Europe. Fa Madagascar koa nisy guignol? Anao nataon'olo guignol président. Désolé. Nataon'olo guignol anao. Fa heureusement tsisy guignol. Koa nisy olo nagnano guignol Madagascar, ah io fa ela koa nisamborinareo nogadrainao. Araiky, ny omaly za nivolagna hoe zay miaraka miasa amy mpagnano gazety iraisam-pirenena amizao fotoagna zao. Fôtony agnaboahanay anareo za journaliste, ex journaliste, za cameraman, ex cameraman, anagnako certificat et diplôme, nianarako raha zegny. Donc olo tiako volagnina eto ranabavy, je suis désolé ma soeur Gaëlle Bourgeat, hivolagna anao za niany, je te parle. Je sais pas combien d'années tu vis, tu installes à Madagascar en tant que tu es journaliste international et reporteuse. Mais d'après reportage ce que tu as fait au sud de Madagascar, t'as fermé ta gueule. Le resaka kiraro hoditra. Ny menacer ny Lalatiana anao. Hoe tsy azo magnano reportage eo io koa tsy mangala autorisation. Ne fais pas ça. Anao journaliste international, droit anao magnano reportage quand tu veux. Fa tsy reo mibaiko anao, anao no tokony mibaiko reo Gaël Gourja. Fa anao zio, raha jiaby mandalo Madagascar, tu fermes tes yeux, tes oreilles et ta bouche. Dans ce cas-là, rentre en Europe, laisse d'autres personnes magnano asanazy. Pour moi personnellement, tu n'es plus journaliste international. Tout ce qui se passe à Madagascar, tu dis rien et rien du tout. Non, c'est pas comme ça et ça se passe pas comme ça, un journaliste. Anao zany de vola aminakahy fagnadiadiavan'ny fanjakana constitution, fagnapotehan'ny Mada- fitondragna Madagascar, vente pays ataon'ny Mamy Ravatomanga et Rajoelina tout ça et tu dis tsy hitanao, tsy hainao. Arrête de mentir. Deux choses. Ou t'as gagné du pesos avec ce gouvernement ou t'as gagné du bloc d'or et tu fermes ta bouche. Voilà. Un des deux, Gaël Gourja. T'en as qu'à rentrer chez toi. Zay mahavita miady tanànanay. Za tsy miady aminao, c'est pas que j'aime pas ce que tu fais, mais attends. Mais attends, tu es là, représentant ny France 24, mais tu n'es pas là pour tourisme. Fais comme les journalistes ny RFI qui sont installés à Madagascar, reo magnaboaka vaovao. Anao zay ndeha hivolagna aminakahy? Raha ataon'i Mamy Ravatomanga Ambariobe, entre parenthèse Hellville, tsy hitanao Gaël? Ce qui se passe secret-ny tsy hitanao? Tu dis rien, rien que rien. Mais heureusement on travaille avec les journalistes africains et européens certains qui bossent avec nous mais avec toi Gaël non. On n'a on n'a plus confiance à toi. Du tout, du tout et du tout. Anao nanjary karaha journaliste malgache voavidin'ny pesos. Donc ça veut dire, moi je peux dire, tu participes dans le club des corrupts, corrompus. Parce que anao journaliste international, tu es là, tu présentes là et tu dis rien. Réfléchis madame Gaëlle. Euh, idirantsika fifidianana tany Addis Abeba. Maro bôka ny tsy mahazo koragna aminazy io, maro ny tsy mahay hoe zokibe ino tsara be ma resaka aty Addis Abeba na hoe resaka aty commission union africain natao fifidianana ke Madagascar mi participe. Izy io bôka antsika karaha rô européen. Misy ny atao hoe union européen, fitambaran'i Eoropa. Ny tsika le hoe union africain, atsika misy le union africain fa tsika tsendriky bloc maventy karaha Eoropa. Europe volan-dreo araiky, passeport-ndreo araiky, fa reo samby amy pays-ndreo. Fa atsika union africain fa tsika tsendriky bloc araiky hoe passeport araiky itambarantsika Afrika, vola araiky itambarantsika Afrika. Fa io koa natao karaha ataondreo européen io bloc araiky union africain io nitambatra passeport araiky itambarantsika jiaby africain, vola araiky itambarantsika africain, Europe mavozo antsika. Fa noho ny fitiavan-tegna politicien et politicienne en Afrique c'est impossible andeha agnanaovantsika zegny. Atsika andeha hagnano zegny karaha ataondry Andry Rajoelina zao impossible. N'ino raha nisy? Mauvaise image tamy Madagascar igny fifidianana commission union africain igny amy raha nataon-dRajoelina. Za ne teto fa nivolagna, andeha habonginy Rajoely koa tsika io any Afrika hoy Iny résultat, nibongy, mipalapala Madagascar. Fôtony ino? Agnatin'le SADC nisy 16 pays africains. Ary SADC agnisan'ny participe amin'io fifidianana commission union africain io. Eritrereto fa nanana zany ray aman-dreny Hery Rajaonampianina zegny antsika nitantana an'io commission union africain io ary natokisan'ny afrikanina namana rahalahy aby reto. Eritrereto fa nagnano deux mandats izy ary mbola nanagnan'ireto namana afrikanina confiance zany ray aman-dreny Hery Rajaonampianina zegny fa noho ny ino? Eboebo vantaran'ingahy Rajoelina Nirina Voilà izy akeo izy tsy mety Baraka Ndre anao fo mizaha hoe différence mentale Entre Hery Rajaonampiany ndraiky Richard, za boka tsy mahay manonona agnarana andreo ty e, Richard tsy haiko magnino Mandranto ty. Araiky ministre ny Madagascar taloha indrindra tamin'izy nitantana finance, zero. Ministre ny covid 19, zéro, vola tsy hita. 70 ambulance tsy hainao nandeha ia. De zany ve anao andeha hagnano président commission union africain ndre ministre fotsiny lionao. Tsy sitrana, nambela fo ingahy ray aman-dreny Hery Rajaonampianina teo mba nagnano troisième mandat, ary ny afrikana vao no hifidy ingahy Hery Rajaonampianina parce que hitandreo, tsapandreo, haindreo fa mahavita zany lehilahy zany tao amin'ny commission union euro- africain. Ino amizay raha nisy? Agnatin'ny 16 membre ny SADC africain, nandeha premier tour fô tsendriky. Fen'antitry, lany tam-pandehanana raha ty. Sur 16 pays tagnatin'ny SADC reo tokony hifidy Richard, candidat natolotr'ingahy Rajoelina, folo fo nifidy izy, tsôta tsy nifidy izy. Premier tour. Tokony fa tonga saigna anao Rajoelina. Nandeha deuxième tour. Folo nifidy igny, ny egny volagniko aminareo, fito nifidy izy deuxième tour. Tsy vitany teo, navy troisième tour tao, dimy nifidy Richard. Akory andeha ataonao ho lany? Raha tsy azonao anie Rajoelina agnatin'io commission union africain io misy bloc aroe matanjaka ao. Io volaniko aminao hoe politique internationale tsy voafehinareo gouvernement Madagascar na ministre ny affaires étrangères anao zegny na tsy haiko n'ino commission nandesinao ireto conseiller nao amin'ny SADC reto tsy mahafehy raha iraisam-pirenena. Io commission internation union africain io ambarako anao anie Rajoelina misy bloc aroe matanjaka ô! Anglophone, francophone. La plupart an'ireo arabo ireo agnatin'ny bloc anglophone, agnatin'ny commission union européen africain azafady. De ireto afrikana sasasasany reto francophone. Ke anao koa tsy mahay miaigny miaraka amindreo bloc roe io monsieur le président Rajoel, mampamangy Saïd Omar, ambadiky sahondra anao. Zegny raha tsy hainareo. Raha tsy fipetraka anie anao zao président d'après igny résultat niboaka igny amy sadec, tegna raha tsy fipetraka anao zao amy sadec. Zegny nefa nambarako anao voalohany aza mijabaka amin'io resaka sadec io anao fa tsy leonao anao anao nandeha. On verra la suite. Ho hitantsika eo tohiny. Ho avy amin'ny arrivée enao sa tsy ho avy? Reo africain reo tsy hitokiky aminao volaniko. Reo tsy andeha baikobaikoinao karaha malgache ndraiky ze généraux nao officier nao reo. Fa naboakandreo aminao mibaribary baka izy igny résultat igny. Reo tsy nifidy olona. Heureusement tany tsisy ceni tsisy HCC. Ben oui Asim, président igny anefa mibaribary hoe fa anao rejeté. Résultat igny fa magnambara fa même au niveau SADC tsy haiko anao la président officieux na président mbola karakory fa anao fa rejeté président Randrina Rajoelina ô. Résultat commission igny. Io volaniko aminao tsy haiko reo conseiller nao technique nao aby io, tsy haiko na le ministre ny affaires étrangères nao mahatsapa zay fa za mampianatra anao iraisam-pirenena président. Ratsy place nao zao au niveau ny afrikana. Ary anao zao volagno fa ela nambarako anao, anao zao zahandreo pays africain anglophone reo maso araiky. Parce que reo matanjaka. Matanjaka anglophone. Tsy anao mahita reo mangigny tsy mivolagna tsy mikarôsaka karaha francophonie reto. Ah magnanaova jo anao. Farafaharatsiny anao nandeha tamin'i Algerie. Farafaharatsiny. Anao boka problème-nao anie président ataonao bado, ataonao fa tsy fitiavanenao zay magname anao conseil mivolagna aminao, ireo magnodidigna anao jiaby reo io magname anao vato may, fa reo tsy mitia anao zegny, reo mitsetry fanagnam-bahoaka, ce sont des dracula, karaha ataondreo mitsetry loha. Zegny raha ataondreo anao io. Ce sont des Dracula gouvernement nao, parlementaire nao, ny mpiaradia aminao, anao mihevitra anao tiandreo? Non, ce sont des hypocrites, ny any za magnambara anao zegny Rajoelina. Amiandreo vatomay anao, ampadiavindreo va- ampandianindreo tsy amy kiraro anao, milingilingy amizay. Mampalahelo. Le géopolitique ny afrikana mbola tsy amy base nao président. Non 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 non. Koa résultat igny mbola tsy am pa- amy base nao mihitsy le géopolitique ny afrikana. Mbola verezin'ny afrikana lavitra anao zama. Lavitry. Anao mihevitra ireo membre. Folo tsy atamby amy sadec ao tsy mahay volagna francophone, reo mahay fa reo tsy hagnano. Ataondreo volagna anglophone, anglais, anao amizay eo donation parce que andreo anao tsy mahay anglais. Magnano traducteur amizay anao. Anao anie ataondreo guignol e. Ataondreo guignol anao président miala tsiny. Ke za conseil fo ameko anao président, tandremo anao fa ratsy aminao position amy sadec ao résultat igny, tegna ratsy aminao. Ary aza matoky tegna eky anao amin'ny afrikana. Karakôry Angina? Alohan'ny hidisoantsika amin'ny faritry, azavaiko hely ry resaka federaly parce que maro ny tsy mahay hoe le federaly. Etat federaly anie tsy adim-poko e! Etat federaly anie tsy mampisara-bazana ny Malagasy e! Ny etat federaly, nazavaiko teto fa tsy nazavaiko tsara be, karaha ataon'i Etats Unis. Donaka. Inavotable zandry, donaka, zegny donacation, inavotable, tsy avotro. Hum. Tsisy resaka hoe adim-poko, tsisy resaka hoe hifampizarazara ny Etat federal, non! Etat federal karaha ataon'io Etats Unis io. Samy mitondra ny nany. Kapitaly araiky fo. Ya, inavotable Simon. Président-tsika inavotable fa tsy avotra. Fa tsy hoe ke ah reo mitaky adiboko non non ho azo avy aminareo etat federal adiboko anareo nianatra taia ndao zahavo am google qu'est ce que ça veut dire etat federal tsy mbo nagnano karaha zegny Etats Unis tsy mbo nagnano karaha zegny Angleterre tsy mbo nagnano karaha zegny Europe nagnino Europe reo nagnano union européen nagnino reo tsy miady Samby mitana volan-dreo anie ireo union européen reo. Fa reo union. Samby amy tanànandreo. Zava Suisse. Suisse agnatin'ny membre union africain, union européen fa reo amy volan-dreo. Reo amin'ny état-ndreo. Tsisy adim-poko. Ataova karaha zegny Madagasikara. Apitsaha volagnina isan'andra Etat federal. Exemple aviako amy volagna zegny. Koa mbola eo fo ty. Fangalanareo volan'ny faritany ndraiky fidiram-bolan'ny commune ndraiky con- district reto jamais province handroso. Fôtony mihetsika raha raiky Antananarivo, mihetsika raha raiky Antananarivo, mihetsika raha raiky Antananarivo, non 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 oh! Aza atao karaha zegny. Sosialinay province ny Diego ambilaza e tompony mitantagna sosialinay. Hum. Raha mikasiky izay avaratra, ambilà zay tompony mitondra izy, reo atsimo ambilà reo tompony mitondra izy, budget ndreo vola midriky amindreo, fa tsy anareo Tananarivo andibaiko zay, ah nareo niany tsy mahazo rano, ah vola midriky amy tanànanay nareo baka Tananarivo baiko zay tsy possible, tsy ho tafiboaka laboly. Ary zegny baka viandreo Antananarivo ndraiky reto club 48 reto tsy magneky zo baka. Fôtony haindreo fa 90 pour cent vola miditra Antananarivo anie baka province. 90 pour cent vola miditra amy finance et budget anie baka amy province e. Zegny antony zay mivolagna hoe apetraha le etat federal. Ça va rô misy lavany, ambilà rô tompony mitatagna lavanindrô, rô misy an-dapa mitsabo vary, ambilà rô mitatagna varindrô, diana. Zay misy tourisme, ambilà zay tompony mitantiny tourisme anay, ambilà vola miditra agnatin'ny kitapony commune nay, agnatin'ny district nay zay tompony mahay mitantana raha andeha ataonay izy. Fa tsy zegny ndre aide baka ivelany avy aminareo Antananarivo ao tsy avy aminay province, tsy avy aminay province agny. Marigny fô anao ah tant de millions de dollars, tant de milliards de dollars. Aia? Exemple, fa firy milliards et des milliards et des milliards de dollars aide natao ho an'olo sud resaka kere, tsary navy tamindreo tagny. Kere lalandava sud. Zao bôka fa Madagascar jiaby fa kere. Fa nanjary nasionaly bôka le kere. Noho ny ino? Le fagnampiagna baka ivelany tsy avy agny. Ambilà zay tompony tantagna rahanay. Fa tsy anareo bakagny andeha andafy taninay. Vola ndeha aondragna anareo ivelany. Hum! Zany moaly ny va nizaha journal mauricien. Hiboaka maloton'ny zalahy Mamy Ravatomanga ty. Agnisany agnatin'ny raha maloto any Maurice ty bôka ingahy Ravatomanga. Ex premier ministre mauricien. Agnisany. Manjary ry sasany tsy mahay vaovao, tsy maharaka vaovao internasionaly, mandeha hoe PDG ataova karaha Maurice aminay eto. Za fa tsy volagna raha maro aminao député Nambario be fa anao zao io ke zay mizaha zay vahoaka mizaha anao anie. Ataova stratégie fa raha koa tsy marigny aminay désolé député François Labanany fa zay tsy maintsy mivolagna raha tsy mety e, hagnitsianay anao mba ho tongavanao saigny fa tsy hoe ke tsy fitiavanay anao. Matoa anie tam propagande ny député zay niposy anao nagnampy tegnanao nefa zay bôkô vangoenao tipaka sarotra amle stratégie tianao atao, meloko aminao anie vahoakan'Ambariho be. Ke apitra federaly, zay tsisy raha maro tadiavinay. Biby maro tagna io isak'olo mitondra ny nany, leony andesiny tsy leony izy poitrine. Fa koa mbola io club 48 nareo tsy haiko n'inonareo io, Madagasikara tsy miara iny. Mila ravaigny io club 48 ndreo io, eliminegna io fa io mamono Madagascar ary agnisan'ny emmine Madagascar ingahy Mamy Ravatomanga, miala tsiny aminao ray aman-dreny, anao ny fahavalo voalohany ny Madagascar, faharoe dahalo. Fa raha ataonao io, tohiza fa, ataova fa. Ny mandrakizay tsy misy Mamy Ravatomanga, ny farany misy. Mikoragna Mamy Ravatomanga zegny atsika Ny ahafantaran'ny maro izy boka ty hoe mpandraharaha nanjary nivadiky biby ingahy reny am resaka fandraharahana. Ino raha misy? Mandrava fanagnan'olo, mangala fanagnan'olo, mandafo tanin'olo. Zegny tsy hoe développement. Fasandrazanan'olo, tanànandrazanan'olo ravenao, alainao, alafonao, c'est pas un développement. Zany omaly anie nagnapetraka fagnontaniagna, ino ma mampifody vava anareo fanjakagna na hoe fitondragna reto Am Mamy Ravatomanga. Ino ma place ny Mamy Ravatomanga am gouvernement mba ambaranareo zay edy. Super président sa conseiller technique ny Rajoelina? Tsy haiko, za tsy mahay, za boka bado. Masigna aminareo fitondragna reto zay raha ataon'i Mamy Ravatomanga. Orita raiky mangery vato jiaby feno tay. Zay tsy mahay azovy. Zay menareo mpitondra. Hum. Maro tany haiko nagnano développement, maro olo mpandraharaha manambola haiko magnano développement amy tanàna misy rô, Fa za tsy nikinarigny hoe rô nandravagna tragnon'olo, rô nandrava tanin'olo, rô nandravagna fasan-drazan'olo tsy nikinitako e! Fa ty no mahagaga, le mpitondra, taogno taogno rô olo aby rô nipetraka teo. Nagnino anareo tsy nivola? Dès le début reo hagnano construction za sur reo nandeha tam domaine, reo nandeha tam topo, nagnino anareo tsy nivola hoe ah tsy azo agnanaovana construction eto fa zegny e! Fa reo nambelanareo. Na construction locale io na construction dure io reo nambelanareo defaut njovy amizay anareo nivola fa defaut ny vahoaka. Matoa reo nambelanareo ao raha fa tsy dix ans vingt ans trente ans après nareo mivola fa tany filany io fa ilainy tompony tany ke miala nareo oh! Na inona ambesagna karaha zegny andeha alefanareo ia vahoaka reo. Ndeha alefanareo ia. Dadilahin-dreo, dadin-dreo, razagnan-dreo milevigna eo ndeha ataonareo ia. Andeha lanjain-dreo, longorongoen-dreo miaraka amindreo miala eo parce que tany nalafonareo. Tany niravenareo nalainareo. Non. Non. Ty ny mahagaga. Tsy haiko député Nembario be donc mavozo ny sezinany sao izy miala eo tsy mahasaky mivola. Fa za nandifasan'ny namagna mpagnano gazety baka Antananarivo raha niseho, raha nisy ta Meri- Meritriatosiky. Koa tsaroantsika tantara fanjakagna ty nila nagnano Tanamasoandro ta aia Tanimbarinandriana, Tanimbaribe ny Betsimitatatra io, Antananarivo io. Tsy nagneky ny vahoaka jusqu'à farany. Reo zao niala nandeha nifindra Meritriatosiky, vahoaka Meritriatosiky tsy hagneky ary tsy andohaliky. Fa magnino amin'ny Ambariobe monsieur le député anao magneky fasan-drazanan'olo, tanin'olo, tragnon'olo ravana. Aleo anie tandrignesantsika vaovao nalefan'ny namagna mikasika ity Imeritsiatosika ity. Raikitra ny filanjana sora-baventy namahavaky tanàna teto Imeritsiatosika androany. Nanakoako ny filazana fa tsy ekena ny fametrahana piquet tsy nisy teny erana fa avy hatrany dia bodongerona amin'ny tanin'olona. Mponina avy ao amin'ny fokontany Miadamponina sy Ambohibololona ireto naneho ny tsy fahafaliany noho ny tetikasa Antanamasoandro. Izay nataon'ny fanjakana bodongerona eto Imerintsiatosika ireto. Nilaza ireo mponina fa hanome taratasy ny ben'ny tanàna sy ny solombavambahoaka mahakasika ity raharaha ity satria tsy rariny ny famoretana ny vahoaka amin'ny taniny ataon'ny fanjakana, hoy ny fanamafisana. Satria isika dia tanteraka tokoa ilay fitenenana manao hoe kamboty velon-dray raha ny fanjakana foibe no antenaina. Satria inona ny antony? Efa hiditra efa-taona, telo taona izao ny tetikasa Tanamasoandro, tsy misy na teny iraim-bava aza fanekena na fampiresahana amintsika mazava momba izany tetikasa izany. Fa ny fomba ataon'ny mpitondra fanjakana dia ny hoe haka ny tanintsika hatramin'ny farany. Ary izay indrindra no nanaovantsika izao hetsika izao. Satria tsy manaiky tsika ny angalana ny tanintsika na io tsy koby io na io tsy vorona Noho izany antony izany dia efa naterintsika tao ny taratasin'Andriamatoa Solombavambahoaka izay voafidy teto Arivonimamo. Isika nandalo teo amin'ny Total teo. Tonga eto amin'ny kaominina kosa isika hitarainan'ny ben'ny tanàna. Hanatitra ny taratasy fitarainantsika izany fahavoazantsika izany ampangalana ny tanintsika mba hitaraina amin'ny ray aman-dreny dia ngamba tsy ho tsiny Andriamatoa Ben'ny tanàna miangavy anao izahay mba hanoloranay an'izao taratasy fitarainana izao sy ny hetahetan'ireto vahoaka izay potika ao anatin'ny Andevezy ny amboletra ataon'ny tetikasa Tanamasoandro. Nilaza ny ben'ny tanàna taorian'ny nifampiresahana tamin'ireto vahoaka ireto fa voaray ny fitarainan'izy ireo. Tsy tompon'andraikitra no sady tsy mpanapa-kevitra kosa anefa ny tenany, raha ny fanazavana hatrany. Raha tsiahivina dia tetsy Ambohitrimanjaka ny fikasana voalohany hoe hanaovana ny tetikasa Tanamasoandro. Nafindra eny Imerintsiatosika indray izany rehefa notoherin'ny mponina tetsy Ambohitrimanjaka ny fanotofana ny tanin'izy ireo na dia niziriziry mafy aza ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana. Andrasana ny fivoaram-baovao. Zegny raha nisy. Monsieur le maire, monsieur le député Ambariobe, aza ambesagna vahoaka mitroatra zalahy fa avy boaka eo fankaratsiagna edy agnamiatsina antsika e. Raha koa fa ny vahoaka, ambilà raha ny vahoaka. Tanindrazana an'olo anareo zanaka ny avaratra hainareo hoe tany masina izy iny karakory magnino accepter-nareo mandafo nosy mitsio anie kigny e, sakate anie tany masina e. Za aloha tiako raha ataondregny vahoakan'Arivonimamo Imerintsiatosika regny hoe niray hina rô, nitsangagna rô, io ne raha ambarako anareo Nosy Sakatia, Nosy Mitsio hoe andesa pancarte mijotso amy lalabe, aza mamaky ran'olo, aza mandroboka ran'olo, aza mandrava ran'olo. Ataova karaha nataondreo igny. Ataova nataondreo karaha ta Toliara igny. Tsisy olo manakana développement. Malalaka koa ny tanin'ny Sirama e. Nagnino tsy ataonareo agnabon'ny tanin'ny sirama? Tanim-panjakagna anie tanin'ny sirama e! Anareo mety agnambara za hoe ay io ko ny tany misy olo nalaindreo nipitrahandreo. Oui! Fa nagnino anareo tsy nivolagna alohan'ireo nagnano construction? Nino asan'ny domaine, ino asan'ny topo? Angala vola, corrompu. Niala amizay reo fa mipetraka misy dix ans, quinze ans, vingt ans eo anavy anareo andrava. Aza atao karaha zay zalahy e. Anareo mpitondra Nosy be ao karaha maro aminareo manangana tragno amy tanin'ny sirama. Tany sirama anie tsy alafo. Wala tsy ananganana tragno. Est ce que fanjakana nifandimby teo nagnadoso anareo tamy tanin'ny sirama? Non. Nangigny reo napetraka aloha parce que nareo olombelogno karaha reo. Fa manino reto olombelogno reto atao karaha zegny? Vahoaka anie reto e! Aza olo tokagna na olom-bitsy zahava fa vahoaka nagnapetraka anao tsinjova fa io vahoaka io koa nitroatra ndre lalagna ilifasanao hitsaka ranomasigny Anosibe io tsy hitanao. Ambilobe maragnako izy. Nomaly za nikoragna resaka bac navy Ambilobe. Za magnambara anareo vahoakan'ny avaratra nagnanaovandreo bac io tsy ny vahoakan'ny avaratra fa andeha mpitsakagna camion ingahy Mamy Ravatomanga andeha Vohemar. Azonareo? Ary bac io, io tsy mandeha am panneau solaire, wala io tsy mandeha am lay te miambigny tsiko, moteur, dix moteur gasoil. Niany atsika vahoakan'ny avaratra badoendreo hoe gratuit, mbo avy tetiky zo mahefa. Tsy niany koa ny fanjakagna ty nagnarakarah zegny. Tsy niany, avandesandreo nareo, abôkeo tsika tsy mety tonga saigny mitsy hoe vandy folo tsy atamby taogno zay mbola hiaigna amy vandy koa. Za zao agnontany anareo vahoakan'ny avaratra, ataova baka calcul. 34 milliards fanariagna an-drano deviation. Fa firy milliards zao nagnamboatra bac aroy io? Anareo zao ndeha hivolagna aminakahy? Koa vola nagnanaovandreo deviation 34 milliards igny plus nagnanaovandreo bac aroe io, nahavita fahela io pont io, fa reo tsy hagnamboatra pont io ndre n'ino raha ataonareo, fa izy io mipody tamy 70 75 tagny 80 mitsaka amy bac nao bifôtaka maro mandeha kôtsaka zio. Reo nanagna vola nagnamboatra deviation 34 milliards, reo nanagna vola nagnamboatra bac aroe, ke reo tsisy vola agnamboatra pont aroe hely io. Logique amintsika vahoaka any avaratra zegny. Neky reo parce que reo camion Ravovatomanga reo mila mitsaka malaky andeha Vohemar. Miboaka am port ny Vohemar. Zegny raha misy io. Ke amaragnako izy mitsangana tsika vahoaka. Zio fa tsy moment ny ambesagna leader tsy haiko leader price tsy haiko n'ino. Atsika tsisy opposition volaniko aminareo isan'andro. Ao fa tsisy opposition, nareo zay maharegny opposition mivolagna? Reo fa tsy mivolagna. Ankoatra ny zoky valilahy afakandro. Fa ankoatran'izay fa tsisy vola. Fa tsisy. Tsisy volagna. Dikan'izay anareo k'aza mihevitry fa opposition hiaraka aminareo vahoaka na opposition hitondra anareo vahoaka misy fa tsisy zegny. Angano zegny. Opposition zao atsika vahoaka mitsangana atsika. Aza mandroba-draha fo. Aboaha ho hitan'izao tontolo izao fa mafy raha mahazo anareo. Mafy raha mahazo antsika. Ataon'ireto tsy mataho-tody ireto. Isaorako anareo nitandregny jusqu'amin'ny farany amin'ny magnaraka koa. Ciao bye.